Endrika vaovao no ahitana ny biraon'ny paositra malagasy eto Toliara manomboka izao, noho ny fanavaozana nentin'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny minisiteran'ny Paositra sy ny fifandraisan-davitra mifandraika amin'ny velirano faha-11, fanavaozana ny fomba fitantanana ny fanjakana. Hanatsarana ny fomba fiasa sy hamaliana ny filan'ireo mpanjifa ny fotodrafitrasa izay nosokafana ara-pomba ofisialy niara-dalana amin'ny fampahafantarana ny tolotra e-poketra, fikirakirana ny ara-bola amin'ny alalan'ny teknolojia vaovao. Tao anatin'ny fanavaozana ny paositra malagasy, nisy fotodrafitrasa maromaro napetraka. Ao anatin'izany ohatra ny fametrahana Smart Village. Ny Smart Village io izany dia any amin'ny toerana lavitra andriana, maro izy ny eto amin'ny faritra Atsimo Andrefana. Eto kosa isika dia hitanareo eto angambany ny Agence Paositra Malagasy vaovao. Izany dia ny fampiasana ny tolotra vaovao, ny karatra e-poketra na carte bancaire moa izy io, izay tolotra vaovao mihitsy amin'ny paositra malagasy. Carte bancaire izy io ahafahantsika mampiasa ny service bancaire satria ao anatin'ilay hoe inclusion financière isika izao. Hitantsika fa izany ny karatra izany no ampiasaina amin'ny fandoavana ny vatsim-pianarana, ka izany karatra izany koa no ampiasaina amin'ny fandoavana ny karaman'ny maître fram. Ny mpiasam-panjakana iray manontolo hisitraka an'izany ihany koa, fa ity moa izany amin'ny paositra malagasy dia fanokafana an'ilay agence amin'ny endriny vaovao sy fampiasana ny carte e-poketra ka ny olona rehetra dia afaka manjifa an'izay karatra e-poketra izay daholo. Fankasitrahana sy fisaorana no entinay ato amin'ny faritra Atsimo Andrefana ny fitondram-panjakana izay tarihin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina satria maro tokoa ny raha vita raha ato amin'ny faritra Atsimo Andrefana manokana no misy resaka. Mankasitraka koa ny zava-bita ny minisitry ny paositra sy ny fandraisan-davitra satria distrikta rehetra ato amin'ny faritra Atsimo Andrefana dia isan'ny samy nisitraka an'izany asan'ny departemanta ny ministeran'ny paositra zany. Hametrahana amin'ny toerany ny paositra malagasy izay manana masoivoho 240 manerana ny Nosy no tanjona, araka ny teny filamatra, tsy misy mahasolo ny paositra.